Arahaba tompoko. Ny zone de convergence intertropicale na ZCT hatrany no mamaritra ny toetry ny andro ny amin'ny tapany avaratr'i Madagasikara fa maina kosa ny andro ny any amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rahampitso maraina vokatr'izay dia hisy ny sisan'oram-baratra any Sava sy Diana ary mahazo ny faritr'i Sofia sy Analanjirofo iny. Hanorana kosa ny andro ny aty amin'ny faritra Atsinanana, Andrahona na Andrahona vitsy ny any amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia somary ho mafimafy ny fitsokan'ny rivotra any amin'ny tendrony avaratr'i Madagasikara iny ary hisy ny Oram-baratra amin'ny faritra Sava sy Diana, Sofia, tahaka izay ihany koa ny any amin'ny faritra Boeny iny fa hiseho izany ny amin'ny alina aty amin'ny faritra Analanjirofo. Hanorana ny andro ny faritra Atsinanana sy Mangoro. Hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro ny faritra Vatovavy Fitovinany ary ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Hibaliaka be ny masoandro ny any amin'ny faritra sisa. Dia tsy dia misy fihetseham firy ny maripana no tombantombanana ao amin'ny Rahampitso. Ho amin'ny maraina izao dia 16 hatramin'ny 19 indray ny faritanin'Antananarivo sy Fianarantsoa, ny faritry ny morontsirak'i Gasikara dia manodidina ny 23 hatramin'ny 24 degre celsius eo no eo. Ho amin'ny rahampitso tolakandro ny maripana ambony indrindra dia 35 degre celsius any amin'ny faritanin'i Toliara any. Dia ho amin'ny rahampitso hatrany raha mikasa hiampita ranomasina ianao dia fantaro ary fa hanorana ao amin'ny faritr'i Bangkok sy Milan. Haka endrika tandrifin-drahona izany any Paris sy Comores any. Hifandimby ny rahona sy masoandro any Maurice sy Seychelles ary Nairobi. Hibaliaka be ny masoandro any La Réunion. Hiposaka amin'ny dimy ora mahery 54 minitra ny masoandro amin'ny Rahampitso maraina ary hilentika amin'ny enina ora mahery 17 minitra. Dia izay ary no izy. Izay no azo naroso antsika mametraka ny mandra-pitafa tompokolahy sy tompovavy.